izao indray ny vaovao azo ambara mahakasika ilay rivo-doza Dikeledi. Nivoaka an-dranomasina tamin'ny 12 alina teo izy tany amin'ny morontsiraka Ambilobe. Tamin'ny 12 alina teo kosa dia tany amin'ny 9 kilometatra Avaratra Atsinanan'i Nosy-Be no misy FOIBENY. Sokajiana ho Forte tempête tropicale ity rivo-doza ity amin'izao fotoana izao. Mitondra rivotra 10 kilometatra isan'ora sy tafio-drivotra manakaiky ny FOIBENY 70 kilometatra isan'ora. Mikisaka Miakandrefana somary andrefana amin'ny hafainganam-pandeha 30 kilometatra isan'ora kosa. Filazana manokana rehetra dia tsy mbola misy fiovana avokoa ary iangaviana ny mpampiasa ranomasina sy ny mpiandrika eo anelanelan'ny Mahanoro sy Antsiranana ary Besalampy mba tsy hiandrika mihitsy aloha raha tsy rehefa lasa ny rivo-doza.